Tao anatin'ny enim-bolana nitondran'ny kolonely Randrenirina Mikael, maro amintsika no efa nanao tombana amin'ireo zava-bitany nisongadina, ny antraika mivantana tamin'ny fiainam-bahoaka sy ny firenena iray manontolo. Ohatra amin'izany ny karaman'ny mpiasam-panjakana, ny fijerena manokana sy ny famahana ny olona n'ireo université, toy ny trano fonenana, ny herinaratra, trano fidiovana sy ny rano, ny fanamboaran-dalana, ny fanarenana ny rano fisotro madio, ary tany maro no efa tavaverina amin'ny malagasy na amin'ny tompon'ny tany. Vola amina miliara maro, vokatry ny kolikoly sy ny fangoronana are-pirenena no efa tavaverina, ary fepetra maro no niraisina hanadiovana ny rafitra sy hiverenana ny fatokisan'ny vahoaka. Nisy fianana ny vidim-bary, manamaivana ny fahasairana ny isan-tokantrano. Mitoy ny fanamafisana ireo fiara-miasa amin'ny any ivelany ho an'ny fampandrosoana maharitra sy ny sisa tsy voatanisa. Nisy vokatra tsara zany raha mita amin'ny fomba fiasa sy nataony fitondrana teo aloha. Ny enim-bolana efa lasa zay, fa manahoana ny enim-bolana manaraka hatramin'ilay 2 taona voalaza fa ikarakarana fifidianana sy ny fikaonan-doam-pirenena ahafahana miroso amin'ny fanovana sy ny fanavaozana raha ny toejava misy eto amintsika amin'izao fotoana no jerena. Maro tokoa mantsy no resaka mandeha, mihazakazaka ny toetra rà amin'ny sehatra samihafa, saika ho manerana ny nosy. Natao anaitra amin'ny torimaso, ampandefitra ny fitiavatena sy ny tombotsoa manokana ve, ka irosoana amin'ny tsaratsara kokoa hatrany ireny toejava misy ireny, sa natao sakana tsy ahafahantsika mametraka Madagasikara vaovao, samy manana ny fomba fijeriny sy ny tiany atongavana eo anatrehan'izany fanontaniana izany. Fa ny tsy azotsika lavina dia ny hoe ilaina ny firesahana amin'ny lafikery misy eto amin'ny firenena, satria mila fandiniana lalina sy fanomanana tsara raha hiditra amin'izany Madagasikara vaovao izany. Mila manamatra hery ny malagasy izay niarantolona isika malagasy rehetra, ka tsy ho sarahan'ny fikatsahana tombotsoa manokana sy ny fitiavatena. Mila mandinika lalina isika miaraka amin'ireo efa manana sy ampitraikefa sy fahaizana, ary indrindra ihany koa mila makalesona, mahay makalesona amin'ny tantara. Azo raisina amin'izany ohatra ny fananganana ny Repoblika Fahadimy, ka ikitihana ny lalam-panorenana izay mila fitandremana sy fahamailona. Ny tantara no nilaza ary ny rahantsika ny aina teto fa isan'ireo niterakady hevitra be teto amintsika ny 450 mikasika ny fanendrenan'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta izay miainga avy amin'ny maronisy eo anivon'ny anteny meram-pirenena raha io lalam-panorenana io no resahana. Niteraka resabe ihany koa ny fanovana ny andininy mikasika ny fitsarana ambony na ny Haute Cour de Justice izay voalazan'ireo firaisamonim-pirenena fa lasa fialokalofana olona tsy maty manota. Teo ihany koa ny andininy 470 izay mitaka ny fametram-pialan'ny filoham-pirenena am-perinasa raha toka mirotsaka ofidina izy. Nandritra ny fitondrana rajonary mampianina ny tena naherontsika io andininy 470 voalaza io. Azo soroina, azo ialana zany ady hevitra sy fifandirana izany raha hainy ny malagasy ny mifampitsindro sy mifampiaino, satria tsy lalan-tsaina tokana na olo tokana sy olombitsy no afaka manangana Madagasikara vaovao, fa ny malagasy iray manontolo ao anatin'ny fifampidiniana, fifanakalozana ireo ankolafikery samihafa, vonina iroso sy anangana tontolo sy rafitra vaovao. Tokony ialana ireo toetra-piatsara velatsia, ka rehefa jerena dia izy no olona tapipahaizana kanefa tena fahavalo-pirenena amin'izay rehetra ataony. Tokony ho hainoana, omena sehatra mifanaraka amin'ny fahalalana izay ananany ihany koa ireo tanora eto amintsika. Mahery 3 minitra ny amin'ny 7 ora maraina omena ora ihany aloha ianao eo ampiandrasana ny antso mary Constant Ravelson dia amperinasa aloha zany ny PDS eto Antananarivo renivohitra. Ny PDS no voatendra moa zany dia ny alohavan'ilay hoe didina avoakan'ny taon'ny filakevim-panjakana tamin'ny 7 Mars ny amin'ny hoe averina raha amin'ny fitinana zany dia averina foana le fifidianana tanterana tamin'ny 2024 dia averina fifidianana eto Antananarivo renivohitra. Dia tonga amin'ny fanendrena PDS tamin'ny herin'ny larobieriny moa zany izy nivoaka ary dia nandray ny asany tamin'ny talata teo zany ny PDS. Efa misy antony efa aloha dia ho raisina ny antso miaraba tompoko. Miaraba tompoko. Miaraba tompoko. Miaraba ny vahiny. Izahako ny fandiniako fotsiny resahako za manao analizy za tsy manohitra ny fanavaozana, tsy manohitra izay mpitondra eo.
aga hoe lay mpitondra fanjakana farany tampoly andro fanjakana farany tampoly hoe filohan'ny fanavaozana ny repoblika tsy misoratra ao anaty constitution kanefa nomena mandaro taona ary mahazo ny fahefana feno mihitsy ny anana ny filohan'ny repoblika azy efa vitam-bahoaka fa le ambony tsy anaty constitution tsy an'izany a nefa ny farany tampoly napetraka antsika amin'iny fa le ambony aty dia ao anaty constitution daholo na ny assemblée na ny ACC na ny fahefany dia misoratra anaty constitution de eo zany manahirana saika hoe sao de mba zay ary monsieur le père ray mitakin'olona io hoe rehefa rafitra fanavaozana ny repoblika ny lohany de tokony rafitra fanavaozana ny repoblika daholo manaraka ny hatrany amin'ny farany ihany fa tsy mbola hoe rafitry ny 4e république ihany ny toeriarina ry averiko tsara zay rehefa rafitry ny fanavaozana ny repoblika président de refondation de la république farany ambony de tokony hoe assemblée nationale de refondation de la république koa zany manaraka sénat de refondation de la république koa zany manaraka ACC de refondation de la république koa zany manaraka de am'izay izy mitohy zay ngambany amin'ny faharoa la ianao concertation zany tsy fantatro marina inona le thématique resahana fa raha nova lalam-panorenana antsika de za mieritreritra ohatry zao hoe aranao lalam-panorenana zany toko tsy mila anaovana concertation zany ny andaniny ery fa miady mafy anaovana état fédéral ny atsy mbola mitady hoe anao état unitaire zay ihany manko mifantatro typana république raha mbola état républicain de zay roa ihany zay ny fantako hoe nazy manao état fédéral nazy manao état unitaire ao anatin'ny reroro nefa mbola misy régime mandray hoe régime présidentiel régime parlementaire régime semi présidentiel de zany etreriko hoe asivy mivory any rangaro rehetrarehetra re samy manao enazy de constitution vitany no ateriny any amin'ny fanjakana de tonga de élection constitutionnelle ny atao jelany noarahana fa ny manahirana anaty Facebook aty lasa fampidina foko ny hitako ao de manahirana be ka tsy haiko zay ve le anaovana lisy sa zavatra hafa le anaovana concertation nationale saotra tompo ny am'le hoe rehefa président ny refondation de assemblée ny refondation azotsika atao nge zany tamin'ny heriny angamba nylaza an'iny hoe natytsika natsitsika maimbo amin'ny olona le assemblée sy le député vokatry ny nataony hatramin'izay azotsika atao tsara no manao azy hoe nareo koa mba manao vara ho hitanay hoe assemblée de la refondation de la république teneno anay ahoana ny hevitrareo de lazao zay tolo-kevitra momba ny ohatra momba ny haute cour de justice ohatra momba ny ohatra hoe ny ahoana moa zany ny fahefany ny fisarahany fahefana eo aminareo mpanao lalàna sy eo amin'ny mpanatanteraka ka raha avoiny avao aminareo azonareo atao avy hatrany de arahabasoa ilaina mbola atao any amin'ny constitution de alefaso amin'ny concertation nationale fa mpamijoroanareo mba tena miavaka hoe izahay zao tsy kioto fety sy maka fotsiny ohatry ny hatramin'izay mpiarako manato ihany tsikombakombato ihany fa izahay zao de tena de refondation de la république koa fanavoazana ny république an'izay ny saininay sy zay ny andraisanay ny karama be tsy toko tsy foroana meloman'ny malagasy anay hatramin'izao aona taina kely efa misy antso raisinary aloha miarabata isy midritroka allo manao ahoana salama toko miarabata salama le raharam-pirenena am'izao fotoana zao ohatra mpanipaka ohatra vava nompo manoka ihany le zava-misy am'izao fotoana zao satria ny antony zao raha mialo ihany raha velona soforokony zany ny zava-misy hatramin'izao momba ka ihany raha vela sy ny mahakasikazy azy na mpananana na ny mpianakaviny na ny zava-misy ato amin'ny tanàna misy voapisika na ray azy ty anaovan'le fitarana fanendesy fa le zaty kely nytolona atao amin'ny GZ atao azalama ketriny ary tena tena mahafotsy eny raha misy raha tokony hikaranazy za sira fa raha misy raha mahavoaroro anao zaty kely reo za sira fa mba natoleransy amindreo anao mo colonel fa ampiasa azy eo mangina hoe namary raha tena zava-misy fa ampilamaleta tanàny fa raha midera le zava-misy atao anaty Facebook atao ny efa mandeha de mandeha ny adipoko ary tena mahaitsirikina ampinanazy apetraka ao ny amin'iny de fa ny okevitry ndia costara verso zay tsy moa zany tomitovy hevitra mihitsy raha raisika amin'ny akapobe amin'ny akapolenany za mpanaraka ny ady hevitra ataonao eto amin'ny
radio ty amako de fahitako ana olona filtre to zany hoe olona manakevitra anao fa tsy fahafantakana mihitsy zay fahalalako anao de avoakanao foana ary tenenao foana le hoe tsy atao rarahana eo rehefa tsy mampitovhevitra amin'olo zany satria ny raharaha-pirenena ka tokony atoko politika mitondra azy zatinao natokony aza raharaha natoko mihitsy ka raha-pirenena ka tsy juzikevitra aminao azy ka fagalo mirahaso anao ihany fisotranao rahaso le hoe frustré anareo ho an'ny velany moa mijery raha ao fitondram-panjakana zao de hoe de ao fitondram-panjakana ika zao ny heviny sy ny sisa de zao ndray tsy anatina fa eo amin'le hoe raha natoko ahitsika kosy ny fitenenako teto tsy manao mifady atoko zany mihitsy fa hoy aho hoe fampanjakazakana antoko ary no lazaiko ary tamin'izany repoblika voalohany de fampanjakazakana ny PSD reo ny nanodidina n'le nahazo ny fahefana faratapony raha tianao amin'ny fitenitsika ankehitriny de reo ny mafiany atramina mera kely PSD ariananina ria kodaoda ria manjakazaka amin'ny mpampianatra mibaiko zandary ohatra satria izy PSD de nandimby an'izany ny arema de nandimby ohatr'izany de io ny efa rany amin'ny mapara fomba fanjakazakany mapara io hitanao tsara angamba fa tamin'ny fifidianana Ramatoa député aria amin'ny faritra angamba tany amin'ny atsimo antsinana tany angamba izy iny mibaiko sy maminga vinga chef Cisco hoe nahoana ny mpampianatra ny tsy nabaikonao nasainao nandena nanao fifidianana nanoana mapara zay le hoe fampanjakazakana antoko fampanjakazakana antoko zany kosa fitondran'Andriamanjaka zany fa tsy repoblika mihitsy ary tsy tenerano amin'ny firenena zany fa raha hoe ny olona hoe ny antoko no mitondra za koa ary tsy ohatray fa hoe olona ny fampiofana ary efa manana fiomanana efa tafahomana anatina antoko no mora mandray mora ahoana moa zany mora mahay fitondrana ny tany sy ny firenena eo indrindra no mampatsiaro ana zavatra satria tamin'ny fitondrany Andry Rajoelina de zay le hoe resaka fanjakazakana toko zay mihitsy le izy zany mety tao anatin'izay le lalatsaina fanjakazakana toko satria novaina arakaraky ny zavatra napetipety le fitondrana teo aloha zay ny lalàna teny anivon'ny vondrom-baoka paritra eo averika le izy nandeha zany zao tany amin'ny fito amby folo sy roa ariva de hoe zay lohalista tamin'izao fotoana zany rehefa vidina teny amin'ny ben'ny tanàna de raha tsy lany zany le lohalista iny de lasa mpanolotsaina izy zany rehefa avy eo de tao zany de nandeha de lasa koforoka tao zany satria samy lasa ohatrany hoe ny ombala tsy roa ambala raha teny malagasy de avao de nikitihana indray le lalàna hoe misaraka indray dia zay mirotsaka ben'ny tanàna lista hafa zay mirotsaka ho mpanolotsaina lista hafa de lista roa samy hafa no fidina dia misy nandrotsaka lista nandrotsaka mpanolotsaina fotsiny fa tsy nanana ben'ny tanàna de zay indray zany teo de rehefa avy eo indray novaina indray le ohatrany tamin'le farany teo moa zany de hoe lista miaraka indray ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina dia rehefa tsy lany zany le tête de liste de efa tsy lany moa zany izy eo anatin'le izy mazava loatra de io zany le zavatra mitranga amin'izao fotoana zao de ohatran'izay koa resaka fanendrena délégation manokana hoe tsy ampy isan'ny zay moa zany lazany hoe tsy ampy isan'ireo vita fefana manokana amin'ny fitandrana raha-mpanjakana ka dia afaka atao sivily ny filohan'ny délégation tamin'ny andron'ny fitondrany Rajoelina daholo nitrangany zany karazana fanovaovana lalàna zany de raha nainga tany amin'le 2014 020 zany de tonga hatraty amin'ny 2024 002 raha ny lalàna ny feny vondrom-baoka paritra fampanjakazakana ny atoko zay zao ny amin'le fitondranany faritra ohatrony commune ialany fotsiny zao le hoe olona voasedra ary niofana momba ny fitondrana ny lafitany ny administrateur civil zany no tokony PDS de foanany Rajoelina iny satria aizara ny anaovany ny tsy maty manotany sy ny mpanao kolokolony sy ny sisa raha tsy do raisina aloha ianao miaraba tompoka manao any miaraba ohatrany hoe andratsana sy vongo nefa mba tsy tsara ny misy conspiration
so eny toko mano lafitelony bolo fandraky ny sakarazany reto tena bio tsara nisy amin'ny zavatra ataony aviva tony teny dotony bastilard fandraisiteny ikeo ikeo le fanekendradie ifabobodrana arasina le tiny zavatra vaovao ataon'le fitondrana fa dia ny radio fotsiny atao de zany tena zany tena zanany zany zay le fanefa titereseka zany forongo zany fa manaraka zany mba resaka re amle constitution manière de publiciste no karazany resaka iny texta de natondra mpiraka tamin'ny boky mena sisy miaraka nivotra boky mena sy izy ary ny constitution Sana se cosa cosa de federalista yetian Rolando zane de Rolando federalista yeten Rolando ya karayo de dola beti beti ma kuva pasad no de pasi zan de bukin de relativ en ma petene da para ver resto anti ko eny ary misaotranao misaotra le teoloanao koa mako a dia niresaka le constitution sy ny fomba everany hitondrana azy le fikaonandoha moa dia hoe fikaonandoha pirenena ka alao hiteny daholo ihany a momba an'izay everiny hoe fifampitondrantsika eto Madagasikara eto fifampitondrantsika any amin'ny faritra fifampitondrantsika any amin'ny commune fa arakaraka ny everintsika hoe fifampitondrantsika any amin'ny faritra zany hoe le fahefana isaky ny faritra ange mety mampiova ny fandaminana ny atratia tapony io tsy angatsika amin'ny teny prantsay hoe fédéral le inona fa amboaritsika amin'le iverantsika malagasy azy aloha avy eo manampahaizana mandrafitra avy amin'iny fa manjary fikaonan'le mihevitra hoe manandoha eto amin'ny firenena raha tsy zay fikaonan'le lohan'ny firenena fotsiny ny any ambony latabatra any manao fa le etaetanisaka ny faritra tsika manko manao hoe efa andeha adipoko zao ne ie rehefa ohatra hoe ho adoboka avy aty ambony foana ihany a ny fomba fifampitondrana amin'ny faritra rehetrarehetra dia azagaga tsika rehefa ohatra zay aty ambony aty a voatsikera foana noho ny amin'ny fokony eviny fa ny resaky tsika dia zava-dehibe mihitsy ary ao anaty sosokevitro anankiray zany fa ny androany aloha efa tena satria dodina hoe amin'ny volana me manomboka le fikaonandoha momba n'io constitution io koa zany momba ny lalam-panorenana ary asiko tsindrim-peo manokana hoe ary momba indrindrindrindra momba ny fifampitondrana amin'ny faritra décentralisation dia alao koa hisy koa tena tematika zany hoe alao hisy loha hevitra mazava tsara edikevitra anaovana fikaonandoha isaky ny faritra trany amin'ny fokotany mihitsy a momba an'izay momba inona tytsika hiditra amin'ny fahefana isam-paritra iny tena manovatra ty atapony iny manko ary na ny fomba hitondrana fifidianana eto amintsika ara miova hoe miaingy avany amin'ny fokotany sa milatsaka avany ambony daoary rasina ny tsy manaraka miaraba tompo nanahoana sarosarotra ny fifandraisana daoary efa misy antsy vonina hafandray ary miaraba tompoko salama e allo eny ary ya faly miarabany arahaba tompoko radio faly miarabanao misy raha salama tompoko atao tetsy mindany any izay ne le izy le fikaonandoha zany tsy hoe ahoanina kategoriana olona anankiray zay tianao tagy lalana tokana aloha de bangona ao am'izay le izy fa ny any mametraka fanontaniana hoe ahoana moa ny fomba fikarakarana fiantsoana an'le olona hamonjy ny fikaonandoha izy ao antsona isaky ny fokotany ve izay ve ny tena raha tena izy ary izay no izy tamin'le fikaonandoha ny tanora teo manko be mihitsy ny menimena société civile ny menimena ny fefika menimena ny tsisy tsy ny menimena hoe iza dahoana ny fomba nitsona tsisy olona avy aty aminay mihitsy misy be ny tanàna ny vahiny tsetra teny koa fa tsisy olona avy any amin'ny tanàna ny farisahidy dimy be ny tanàna iza ary zany le olona atao amin'ireo tanora reny atsona atao le savaranonandro
engany mba isy valiny ao amin'ny primature androany zay fa zay mihitsy le izy tena tsy mankarary ohatran'izay ka tsy namany miazakazaka ao ambany fanjina hiany isika raha ohatra ka ohatran'izay satria lasa lala tokana hevitra tokana ho an'ny olona dia azo fa ho an'ny azo fitondrana ny katsakatsaka an'izay ao aoriana ao zay le zavatra tena ohatrany hafahafa ty zavatra ty tokony mangarahara sy mipetraka aloha tena hoe miapetraka emana izy na société civile angamba nikarakara mihitsy raha ho akinina amina ministera anankiray ny ministera ny fanavozana no nanao anazy ohatrany mandeha ila ihany isany hevitra zay le matora mandeha ila mihitsy ka fa ny mahatonga le mangarahara nge raha tena hanao dia miainga amin'ny isapokon'olona isapoky tany dia ao no misy lohevitra momba ny tanora ao no misy lohevitra momba ny lampanrenana lohevitra momba ny fitsarana sy ny sisa ao anatin'izay arak'izay takatry ny olona ao amin'ny fokotany io zay tsisy afaka miteny tsony hoe tsy tanora avy any aminay io na ahoana io fa le natao hatramin'izao nge tsy maninona nge ohatra ny karazana hoe fanaitairana hevitra fotsiny fa za zao miandry hatramin'izao hoe mba misy ve tematika zany hoe mba misy ve le lafokevitra tena misongadina hoe tena tokony akana ny hevitra ny fikonan-doha satria miresaka an'izany ianao zao somary verina ambony latabatra indray mikasika an'ireo arenakibon'ny tany ohatran'ny hoe nandefa ny lizy moa teo anivon'ny fitondram-panjakana taorian'le diany tany Malabo tany tany Centrafrika dia le nandeha tany filoha fanavozana le hoe nijery le famokarana solika sy ny sisa satria zareo manana an'izany dia rehefa nitonga taty le tany amin'ny farany herinandro tary zany le tany Tuléar dia nisy an'le roplanina anankitelo tonga anao fitsirihana roplanina amin'ny orinasa atao hoe Bravura anao fitsirihana andreo hoe toerana mety misy azo arenakibon'ny tany eto Madagasikara dia nanam-fanazavana moa zany misy ny arenakibon'ny tany amin'ny hoe lay angony raikitra na ny donné ananatsika hatramin'izay dia ohatrany ambangovangony fotsiny ihany dia nisy le fanomezana andreo taratasy fanomezan-dalana ny orinasa anao fitrandrahana karazany hoe document na papier administratif fotsiny nefa tsy fantatro amin'le toerana na misy na tsisy fa amin'izao zany hoe mifamadika amin'izay le atao hoe rehefa azo ny angony raikitra avy amin'reto sidina ataon'reto roplanina n'le orinasa Bravura reto dia fantatra zany hoe amin'ity toerana ity dia misy volamena ka raha ohatra zany mahazo an'le taratasy fahazon-dalana anao an'le hoe permis d'exploitation na tsy haiko zay aneo zany mety efa tsy exploration to zany satria efa vitan'reto ny exploration dia efa fantatra zany hoe ato le toerana nanaovana lizy dia miverina izy dia miverina hatrany amin'ny varamata sy ny mpanohitra an'izany sy mipomba an'izany moa ny raharaha ankehitriny dia zay le hoe atao ahoana ny amin'reto arenakibon-tanintsika reto mety any anatin'ny fikonan-doha hoe zany no resahany satria mako zao le izy le hoe anay io raha ho an'le hoe mpivoy an'le rafitra hoe aloha zay no hitadina ny faritra misy anay dia atao ahoana lizy ady hevitra be mety tsy ho vita mihitsy io ary mampifanolana be ady hatrany any amin'ny firenena sasany any ampitan-dranomasina any io resaka arenakibon'ny tany sy ny fitrandrahana sy ny ataontsika hoe orinasa zay mety hitrandraka lizy ahoana tanora sy izy aloha fa mety hotoizana kely iny arenakibon'ny tany iny rehefa aveo miaraba tompoko eny ary salama tompoko araba tena misavitako adaniadin'ireny soa izy ty mimbako manana ihany dia eritreritao hoe inona misy le lafokevitra tokony hoentiny apetraka any ambany rehetrarehetra any zany mba ingany atevitra ho aty amin'ity hoe concertation nationale aty amin'ny botombe arahana aty zany fa ohatrany hoe ny zavatra misy dia le hoe adreny le teneninao zany marina hoe eo fanavozana ikena ke zany hoe tonganany io fa tena tokony mba handeha amin'izay tena tokony ho izy ko le izy satria raha hoe atomboka zany zao le concertation nationale dia lafokevitra ohatry ny ahoana ary zany hoe tena miaingy tokony hazavy zany ary zany tokony isin'le hoe naninona moa tsy ina le président tany fazy mbola hoe rehefa mitsangana an'izay le république fahadimy zay vao mpidina le président fokotany nefa tokony izao zany dia efa tokony hipetraka any amin'ny fokotany mba hampamafy mandidy amin'ny vahoaka mihitsy amin'ny zavatra tiany ho lazaina rehetra ka amin'izany mafana manangona ny hevitra ny hoe anambarana azy hoe ireto zany no fanakaikaiky amin'ny tininy rehetra atao
dia ohatr'izany zany no tokony endry fa zao zany ohatrany hoe misotra mandeha makaiza izy io zavatra anakaiky ny brita voateko fotsiny zao le hoe resaka aeroplan na mantatrany Madagasikara amin'ny arenananandrety tena zany zavatra efa miendrika zavatra hafa mitsindray zany rapita sy ravaka pita raha hoatika mpanao politika tompo dia efa zavatra hafa mipetraka zany rapita sy ravaka marina no mety tsara fahalalan'ny aren'ny Madagasikara fa eo anatin'ireo voanjo sy ny karazany anahiran zany zavatra zany ka misy zavatra tokony tena jerena fa tsy lasa any amin'ny teatra reny ty dia ireo ny ministera hoe kolotsaina sy ny filazava olona atao hoe ministra enao reny fienteny ataonao misy lelaka amin'le manjaka teny tsy voahevitra mbola afaka manohy ianao rehefa avy ao efa nisy fanamarena any mikasika an'iny resaka hoe tena asany tokony amin'le hoe ministera resaka kolotsaina teo efa ny voaresaka kely any iny fa ny amin'le hoe savoritaka be ohatran'le zavatra misy amin'izao fotoana zao le misavaritaka be hoe le ohatran'ny zavatra misy amin'izao fotoana zao tsy gagana satria izy ty efa tonga amina ady mihitsy mifofoaina ny sasany mifanagadra ny sasany efa zay aloha ny zavatra misy le eo indrindra no netrikitrihana hoe tokony fantoka tanteraka amin'le fanavozana ny repoblika isika fa tsy any amin'ny fait divers isika amin'ity top radio ty nge efa matoana ntsika ny raha jerena hoe 2025 tsika nanomboka ary tany aloha elan'izany septambra zany no nanomboka ny fantoka amin'ny resaka hoe repoblika mifantoka amin'ny resaka hoe mila fanovana de mba engaviana dia alao ifantoka amin'izay foana le vahoaka alao ifantoka amin'izay ny le lazain'le mpiainy teo hoe mifanaritaka ohatry ny adyreny kisoa alao ifanaritaka any adyrembo izy miady rembo fa le fanavaozana fa io ady rehetrarehetra io no iainantsika mandavataona mandritry ny taona maro rehefa tsy tafafantoka amin'le fanavaozana tsika zany hoe any fikaonandoam-pirenena zany aloha zao daoary efa misy antso vonina da ampidiritsika izy ary miarabe salama tompo teny allo eny ary oui efa teo fa miverina amin'le concertation ihany za zany mafisiko ny hevitro hoe raha resaka lalam-panorenana tsy tokony anaovana concertation nationale zany fa samy manao ny anazy ihany zay tianao état fédéré tany unitaire-na resaka mpanjaka sy inona samy manao de atoto ho laniny vaoaka sy tsy maintsy laniny iny fa amiko raha ohatra hoe anaovana concertation de hoe ahoana momba fifidianana ahoana momba nyty resaka fananantany ty fa za zao gaga misy fiviny party isaky ny fanahy hoe fananantany fa tsy fantatro hoe natsona ve le olona victime tamin'ny ady tany za tompo koa de nisan'ny victime ny ady tany raiky amby folo taona fa de varina mihitsy monsieur Constant olona maty tany 1929 no avy tany miady aminay taratasy fandovana ty amin'ny 2015 efa presque 100 taona zany le olona mavita fandovana zala resinay ihany izy makany amin'ny domaine ianao 2019 zay mbola mahasifika situation juridique an-tany ary lazainy fa tao anaty boky ny nakanan'io 2021 rovotra ny boky iza zany nandrovotra ny boky nohoany vola avy tao ary presque ny misy ady tany de rovotra daholo ny boky iza mandrovotra ny boky ipiasan'ny domaine-nao ange manao an'izany malaza mihitsy hoe mpiasan'ny domaine de faharoa amin'ny fanaovana kolokolo eto Madagasikara fa rehefa mivory zareo to zareo domaine stopo any hitako any resana taminy hoe tany colon raha mbola misy tanina colon eto de mbola tsy maleo tena zany Madagasikara fa mbola misy tanina colon zany mbola tany colonial dika zany ka inona kay tsy anaovana fanjakana hoe foana daholo ny titre ny colon rehetrarehetra aloha satria tsika tany maleo tena fa le fivoriana tsy hainao manao inona za raha ohatra anaovana concertation ny rafim-pampianarana io mila anaovana concertation resana taminao hoe corruption de za mametraka hoe ka le olona manao corruption za mbola tsy nahino izy nigadranao corruption hatramin'izao ka le olona manao corruption nge tsy miatra aminazy akory le lalàna misy fa tsy ampiarinako izao misy constatation keto Madagasikara arakaraky ny akely ny alatra nataonao no mampigadra anao fa miakatra ambony ny alatra nataonao ianao tsy migadra zay ny constatation hitako mangalatra koa ianao migadra telo volana fa ny mangalatra amina miliary tsy migadra misy tompoko daoary fanamarian'ny olona zany amin'ity resaka
tokony isin'ny teny hoe adihevitra lalina amin'le hoe anova inona marina tsika vao resaka teo moa zao momba ny tany fandresantsika kely teo ihany a momba ny amin'ny arena kibon'ny tany makasika ny tany daholo zany rehetrarehetra zany ahoana ndao aloha raisina anao miaraba tompoko allo miverina kely vatetsy ny rano momba le resaka fiara manidina sy le arena kibon'ny mahay fahabe eny toko eny ary miaraba tompoko manao ane salama miaraba salama malagasy de resaka ngamany hoe dimy volana zay a vo dimy volana zay fanavozana fanavozana lepidy fa dimy volana zay a de efa lafiny ny base tany Diego satria de nitangirihan'ny la Frantsa mihitsy zay azonan'io base any Diego io ary efa ely izy io nefa nantedramo satria misy zavatra miafina ao anatin'io toerana misy io io toerana io tsy azo misy andalombilovana mihitsy teo io ka raha zay no isany ao anaty dimy volana zany a mbola iotra an'izay raha mbola iotra mihitsy fa vivitra amin'ny roapolo volana de volavy tanteraka ty Madagasikara satria vo 4 volana monja zany zay de efa maro zavatra efa hoe lasan'ny vahiny io any ny volo be zao tokony hoe karakarain'ny malagasy de fe namidy indray mena vahiny indray ny fikarakarana volo be tiako ambala zany de zao hoe ny fividianana agny no aingana satria de zaloha tsy nakasitraka an'le fividianana natao mialoha kanefa de nandinika ny zavatra misy am'izao fotoana de le hoe le fividianana natao mba hisin'ny fitonena aloha de amakitaka lalàna fotsiny mametaka toatrany hoe fikipika ho an'izay olo ilataka eo de hoa nasena manao taratasy manao sini mihitsy hoe zao naraka an'le lalàna fanarahana fa tsy andeha am'lohany io zany tena zany tena hoe tsy andeha am'lohany le fitondrana am'izao fotoana zao de mampieritreritra atsika rehetra aloha de isika ihany tokony rehetrarehetra am'izao fotoana zao de an'saity faharoa saika fokotany io aloha base voalohany ingainy sorabefa tokoa ohatra tompoko fampieritrretana mafonja mihitsiny de fa akivina moa zany nefa tsy manatena nyty fitondrana ty hoe hitondra makaiza izy fa de misy ihany ny zavatra fatany sy ny lazay ny misy ihany ny mila hitsika io sa aloha fa de zany hoe miaraba tompoko salama e misaotra nandray misaotra n'le pahary a no namezany atsika tombonandro indray de mbola miona de mbola tsika vilona zany no mitady solution ho an'le firenena da toko ahoana fijery ny lojanjovo firenena saiko kivy any ny antso teo fa tena mila finiavana be ty fa natao hiantsona moa ty de fa vao tafiditra zany de misaotra ny pahary na mian'ity radio ty anaparitana izao a rehefa tsy mampiray no atao toero ny ratsy boky teny fiainana de andositra anao inona ny ratsy tsaratsarahana ary le fanaratsy le nalataka etya tsy tonga raha tsy amono androtana andava de te ampahery amin'ny olona nefa hoe le pahary zany de efa nifidy n'ity fireneny ty tsika zany ohatrany hoe zanaka maditra tsy manary atsika zany izy zaza maditra kapohana aloha de aveo tsongona de aveo velesina amin'ny feketo de aveo mbola manao iny de misy araha alefany zaza maditra fananarana daholo zany kanefa zao aza miandro hoe ho mafy mikapoka izy no mikapoka fa avela mitangana izy mba hahatonga saina tsika rehefa tsy mety miny tsika hitodika any aminy mitodika any aminy satria hitodika any amin'ny frantsay na androaka frantsay na androaka karana na androaka sonoa fa mitodika am'le pahary aza dinganina izy re olona tsotra be izy fokany le Madagasikara feno arena raha tsy misy izy ka tsika manamaivana an'izany raha vao misaraka amiko anareo izy de tsy mahefa na inanao vao marina izy zany zao piraitandrazany na mpanao politika na foy na lava na izy manamarina an'izany fa zamba ty ampahery atsika rehefa tsy miady tamy 2002 tsika sy tamy rova may reny tsy miady tsony ary tsika tsy miady zany asakasaka zay manao fizarazarana ho akapoky ny fiainana eny any ny olona rasista ary misy rasisme daholo na eto na any amin'ny sisiny fa izao ahitsy ny fiainana eny aloha zay mampitambatra anao tao raha mahita bizina amilay zany ianao na mahita anaka olona le tsy tianao de ahoana de ahoana tompoko nahazo tombonandro tsika ozy a de hijerena ndray mahasoa ny firenena sy zay ampiombona ny faritra ho Madagasikara
zay ny ie de mampatsiaro an'le tenyle mpanao politika anankiray tsy efa co-président tamin'ny transition tamin'ny fotoanandro inga fétition Rakotondrinirina fa ny azonay zao anareo version politique ndray fa mitovitovy am'zay hoe aoka mba ho zao taranaka zao zany mba ho zao génération zao izy no amarana an'ity hoe crise cyclique eto Madagasikara ty fa mba tsy hiverina zany hoe ao ambadika izy zany liavatra de tokony hararotana zany zao fotoana fa hoe anorenana fototra vaovao zao mba tsisy ny veriberina intsony la crise io fatandremo fa raha vao tsy mizotra tsara aminao fikonan-dom-pirenena io de le sikilika indray zany hoe fandamindamina fotsiny eo samy mpanao politika de rehefa hoavy indray fifidiana manaraka de mifanaritaka de crise indray zay ny mahafa nytindray mandeha tinge manahoana mbola tsy tena volona izy eka izay izy fanararoatra ary tena tokony hevitra an'io ary ao zany zao no tokony fatoana efa verimberitsika ary tsara le namaritan'ny colonel Randrenirina Mikael azy hoe fanavaozana ny repoblika de tokony hifantoka am'izay tsika fa raha vao tsy zay ny fantohana sikilika mody mifandamindamina sy mifampiavakavana eo aloha de rehefa tonga indray fifidianana manaraka de mifanaritaka eo indray natoinona lalam-pifidianana rehefa ohatra hoe zay lasa président na lasa député na lasa inona de lasa karazana mpanjaka kely daholo foana de tsy maintsy hifanaritahana io zany ny andrasana moa zao hoe andeha mivantana sa tsy andeha mivantana le fianan'ny prime ministre amin'reto tanora reto lesiko izy hoe soratansoratra le izy de hoe isy mpitondra teny ve zany eo anatin'io zany le mpitondra teny resahana zany hoe miverimbena moa le hoe aoka nareo mba tsy atovitovana de hoe misy mpitondra teny ve le mandray anjara aminatin'io sa tena hoe tena mpihevitra raha mihitsy le tanora manafitoana mihitsy ny tenenao ka anao tsy atao fitaovana satria ohatra mihevitra iny zay fa ny zavatra apetraka amin'ny tanora de hoe avoay ireo lafin-javatra tena hitoerany ain'ny tanora misy ny ain-dehibe ny tanora manko de misy ny ain-dehibe ny firenena rapitso ny teo ny hoe fanofanana ny université ny fampananana asa eto amin'ny firenena ny zavatra ohatra zany fa tsy ny daka fingotra sy ny anina fotsiny akory natao hoe tanora de hoe ny tanora dia natao mpanao baolina sy natao mpitsinjaka fotsiny tsy zay ilainy zay ary am'le amin'ny mahatanora azy de mbola mifampitaiza fa le tena hitoerany ain-dehibe ny tanora tematika zany ny tokony ho izy amin'izy fa tsy génération doar restika ty antsy ty ary miaraba tompoko salama eny ary salama tompoko lavitra zany ny fokotany zany zay de tsy tanàna anankiray fa mety tanàna anankifolo na mihoatra manome fokotany ray de misy avilavitra nefa ny amonjy an'io fotoanan-doha io asa aloha raha misy aindamin'ny tena misy fiarahana amin'ny sakafo satria ohatra hoe manomboka amin'ny sivy de mirava amin'ny telo ohatra de efa ny temo raha matoministra efa misy vola ihany eo de ferana ve zany misan'ny olona osa azy te hivory eo mivory daholo de ny limite d'âge eo ny ankizy ve hatramin'ny fifotoana manatrika eo ohatrohatran'izay zany le izy fa mety tokony isy fandaminana ihany de tokony firy andro ny anaovana ny tany de apiko miemba mampieritreritra zao hoe raha volana me zany mo avy de fokotany ngamba fa no makomanana an'izany teneninao rehetrarehetra zany ao raha mato ministra zany asanao zany ny any an-dakozia sy ny aniny zany ny ino ty logistique zany fa le volana me raha volana me no avy de rafitra ny fokotany tena zay tsy afaky ny olona ny atao plainte raha veau des champs ny olona amin'io zany anatin'ny asa atsadrina ny amin'ny faritra mamokatra vary tsaramaso sy ny sisa ndao ndray ko raha sy ny ty antsy manaraky ty miaraba salama tompoko rabe fa efa tena vaovaomanina ve hoe raikitra le fokanam-pirenena le vaovoatra fotofoto fatatra hoe marina sa disa inona zany tena antony fanaovana le fifidianana filoha-pokotany tena misy voladelanina aveo sa misy kajikajy politika indray zay tena fanontaniana ny tetra hoe zany akamaroan'ny olona zay miantso rehetra amin'ny radio rehetrarehetra de miteny hoe fidio ataovy le fifidianana fokotany nefa ohatra tsisy mefa ialoha zany de aza mifona sotra indrindra to momba le fokotany
raha izao tokoa aloha ny kifidifidiana fahatany a de teo ihany no miverina fa zao ny sosikevitra ao anatin'le fikonan-dom-pirenena hita eo zay olona tena hoe amin'ny hevitra ijoroany sy ny fomba hitondrany azy a eo no hitan'ny piray ao hitan'ny fokon'olona hoe izy ity zany tena olona mandeha amina hevitra fa tsy parasute avatsy na avaroa de le solo-tena ny fokotany aloha zany tokony hofidiana de mitohy manaraka an'izay ny mpitondra ny fokotanyko mba misy tsangakevitra hoentin'le olona am'izay zay angamba fa tokony hofidiana ka fa ny eto Antananarivo renivohitra aloha de amin'ny volana mai io zany no hoe ho tendrena ny iseho fokotany amin'ny volana mai io misy fivoriana mahakasika an'izany amin'ny herinandro tendreo any zay tendrenao anao ny raharahan'ny distrika fa tompoko salama allo mandroso tompoko am'izay fanontaniana zany transport eny tompoko ahoana amina mitsindratsindran'ity ny raha da arafangana tokotany nday tokotany da ahoana io tonga fitendrena amin'io manina raha tonga dika hoe eto de fatina koa no ambany de ahoana de ahoana tsy azoko satria le zavatra tena mandrany ihany no faharomarao fateo ahoana ko ty fa ny matao le ina misy atrano zao le zavatra ny azomany any raha ao dolo ny mpanao afela ny boîte de rose ahoana mitendidy boîte de rose io hoe biby mandakana nefa ny zavatra raha tena fanomenay azy tsy vity zavatra io io fotsiny nefa ny fanjakana mitady vola io no mahatonga mahampita sa fanjakana mitady io resaka hoe zavatafaka manodina mitaka nahatany azy zavateny mitady vola izy mitady vola tokony ro voady loazao ahoana ny alohan'ny produit pasy mainty io ile atao mbatsy vina ahoana mitaka vovaka malagasy ohatrany fesina zao fiaina zao zao temambany fa tsy ambony temba fa ambany de terety mazera hoe vita koafan'io ranomafana io hoe ny gazy io io avy io résorigine zao fa tiana ampanakarena ny olona ampanakarena ndreo zavatra fa niany io na io de tsy mba tana solution ino andesina azy ndraiky nanio tokony fa mahavy teny tsy fitondrany io raha tsy fita le fifitanany eny tena marina somary fangaro kely le izy teo de sarosarotra kely nandrasina le fanazavany fa lisy anankiray hoe misy vola tokony io maneny ny boîte de rose loatra no mahazoazoko any eo manino reo navadika vola raha vadika vola any io zany tsika le voafatotra le hoe fifanarahana am'le citesy reny de zany misy anankiray le hoe tsy fikitikitianareo zavatra arovana ana biby io na zava-maniry sy ny sisa ty piainy teto ty aloha misy fototra rena maro de maro navoakany teo de mitady mitaky vaolana izy zany mitaky vaolana izy manao ana ny antso manaraka ry taina kely satria fotoana mandeha any miaraba tompoko salama manao ane manao ane salama tompoko amin'ny kristiana raha-pirenena ihany magaga loka le concertation nationale eny amin'ny fokotany izy dia mivampisoanao fararano ve nonaovana le izy ohatrany hoe izy fiakaram-bary de izy koa no ndandehanao fionambeany mahagaga mahitsy ny fomba ny zareo nefa ny PRRM ohatra milalao zany izy le tena zava-dehibe ilana azy tsy ataony fa loatra mizigizigy la erany sarosarotra tsy mandiso anazy amin'ny zavatra rehetrarehetra fa hitako ihany izy ohatra ny manataraiky an'le zavatra ilain'ny firenena de anontaniako an'ny vahiny hoe maninona kay tsika mahery manao concertation be mihitsy de miodina eo amin'io régime io foana mba edikevitra raty régime présidentiel de ohatrany hoe semi présidentiel zay foana nisy zao taloha namezanareo MFM ohatrany hoe hevitra hoe alifany amin'ny région le izy iny zany tsara iny ondeva taty arina reny misy concertation ndray hitanao ndray hoe faritany nefany efa any amin'ny région asiny faritany asiny région ohatran'izany magaga hoe tsika mpanao politika malagasy ve tena
manarak'izay a miresaka foko zany foantsika za matadidy amin'ny manandafy mihitsy ny tamin'le resaka hoe raha voatany zao dia anindra tany zao de ozy izy manandafy tam'izay ina iposy izy loi coloniale de ohatrany hoe foanatsika mamalagasy atsika fa le resaka foko ohatr'izay tsy le toerana ohatr'izay foana no tokontsika de asa lay zao de iseho amin'ny concertation ty sora tompoko ka ny concertation aloha hoe manodidina ny régime foana hoe ianao ka manko de fikoana an'le loam-pirenena le mihevitra azo loro-pirenena mihevitra azo mpandalina mihevitra azo intellectuel dia isma sy régime ohatr' zany ny ataony ady hevitra raisitsika ty antsoana aractère aloha miaraba tompoko salama manao any tapatapaka fa nena zany tsy ekeko mihitsy hoe atao tsy inona mety fototra eny mety fokotany raha rafitsy ny anany tsy raha monina de akonana sy anakaviana zay vao miakatra fokotany zay vao miakatra hoe fikambanana na fiangonana na syndicat sy ny sisa zay vao miakatra hoe firenena fa tsy mipetraka ireo rafitra ireo de mafijeritsika ary ohatrany lasa sadasada hafahafa zany tsy haiko a tena tsy fantatra hoe ny anazy hoe mafafa misy zao ny teny teo hoe samy mandrafitra ny azy ny fédéraliste ny unitaire de atao avy eo fifidianana fanga moa tsy avaty amin'ny fokotany ny mpikambana ny fikambanana ny sy ny any amin'ny syndicat sy ireo mpitondra fanjakana sy ny mpiasa-panjakana angamo reny tsy avy any amin'ny fokotany de za zany mialatsiny fa lasa voilika avy hatrany a le olo-pirenena tsy tafiditra amin'izany zavatra teneniko teo aloha zany hoe mpikambana any amin'ny syndicat hoe fikambanana tsy tafiditra any amin'ny fiangonana de voilika avy hatrany very olo reny efa mba manana ny hevindreo ka manana ny eritserindreo manana ny fahaiza-manao andreo manana ny thème andreo za ary tsy d'accord hoe tonga de misy thématique hoe tonga de midina ho azy zany fa reo logique reo to de misy olona pitarika amina mpanao asa soa fa mpanao tsinotsinona ny eo organisation fianakaviana ny hoe mba fandalinana eny fokotany zany de lasa hafahafa be na fijeritsika ary satria reo rafitra reo tsy mandeha amin'loniny fa ny kevitry ny mpieno iny fahatsapana ny zavatra misy ny ayako zany eo anatin'le izy ty zao ny antso mamarany ty ngamaritaina kely zay ary ndao ary raisinanao miaraba tompoko eny tompoko eny ary zay mba antany telo zay zareo amomba le hoe fidina na tendrena le sy fokotany tendrena de mbola mantany tsy mahita zavatra zay azonareo raha teto aloha fa nisy fivoany zay na tia fatao zay a tiky amin'ny ambanivohitra mifidy tokoa zay de rehefa voafidy le olona de misy zay baiky zay ny hoe mandefa lista telo makany amin'ny chef-disy de izy no manendry zay olona ho teneny am'le olona anankitelo reo zay ny lalàna ka efa niova zay sa mbola zay raha mbola zay manko izy inona moa no maharasy mahasamihafa le tendreny chef-disy sy le tendrena avy hoe tendrena tv zao zay tompoko noantanenay faharoa sady farany ambanareo de valina aloha de meo le fanazavana hoe zay tsony fomba entina mametaka le sefokotany faharoa zay mieno an'le mpaneo hevitra ao am'le radio eny amanjely tsy nareo rery a fa misy tena sofikevitra sa zany aneo zapitsefitra neo hevitra andoam-pirenena misy fantatra foana fiteny eny sy ny heviny le olona de zao tonana mafy de mafy misy le zareo hoe afainjano le concertation io zao manao an'le raha piditendray de an'le tovavy ty ambanivohitra reny excuse zay ty ambanivohitra inga tompoko moa andeha 5% mandeha ty ambanivohitra vola soliteraka no alefa ray fokotany makao fa tsy hoe mpanao rehetra rehetra de notonay zao le fanafaitanana izy mahita excuse foana le mpaneo hevitra zay any tompoko de antanenay le se fokotany raha ohatra afaka manazavonareo sera tompoko ny lalàna de le nresanao voalohany teo zay ny lalàna fivoripokon'olona de mandefa lisitra an'izay telo be vato ao anatin'le fifidianana de ny ray am'le telo le tendrena zay ny lalàna aloha fe ity le atao tingy tsy mety olona ivelan'ny fokotany no tendreo
tsisy milaza Zany, mihitsy possible zany fa Mety zany hoe mety tsy andamina anaty aloha fokotany fa zany hoe verina aloha fa mba olona ao anatin'ny fokotany ihany le voatendry mety ho fagagana ho an'ny maro hoe fa izy ty voatendry ty mety ho zany le zavatra izy za tsy de mangatangataka loatra amin'ny fitondran'ny fanavoazana fa tena mangataka sy miangavy mihitsy ka mihitsy a ny olona hoe ampandeny raha mandra-paha io tendrena kapobatana io ary eo ka mba olona ao anaty fokotany ary raha azo atao de mahazo ny hevitra sy ny etaitany ao anaty fokotany engane mandra-paha fa ny tena hipoiran'ny olona tena ao anatin'ny ray saina sy anakinan'ny mpiray ny fokon'olona nge zao de zay hoso tena ny fokon'olona amin'ny fikeonan-doha-pirenena rehefa hiakatra any amin'ny commune olona mahazo fitokisany ao amin'ny fokotany manoatra noho ny voafidy zany toy zany manombokeo alao mba hofidiana mihitsy am'izay ny fitondrana ny any anatin'ny fokotany olona voafidy ny fokon'olona nisy namana le ny teny direct tamin'ny Randrenirina Mikael colonel tany a Paris le hoe ateny mera-pokon'olona zava-dehibe zay alao mba ho izay ary de mba ateny mera ohatr'izay koa ny any amin'ny commune moa efa misy ny any amin'ny commune moa efa ateny mera ny tanàna fa ny ary amin'ny faritra ny ateny mera-paritra ihany koa alao mba ohatr'izay miakatra ohatr'izay zany hoe le resakytsika amin'le hoe fokon'olona de alao anomboka ao amin'ny fokotany mihitsy le olona voafidy no mitondra raikitra le raikitra zay fa ny hoe ampandeny raha mandra-paha tendrehoany ianareo ko olona mpiasany ina moa ny filazan'le mpiaino azy teo hoe sefdisme sa chef-district moa olona anao ny raharahany chef-district aloha tendreny any azy zay no marina ny fotoanantsika tamin'ity androany ity asorana be dehibe ny mpandray anjara rehetrarehetra amin'ny herinany io moa voalohan'ny volana me de mety tsy tafahory eto sika herinany io voalohan'ny volana me mirary dingana mitolona ny momba ny fampananan'asa sy ny asa sy ny fiarina eto amin'ny firenena rehefa tsy mandroso koa ny fiarina eto ange tsisy hotakin'ny syndicat de mba tena mba mamperitreritra momba nyty hoe raha engany eo fanomanana sy fanamboaran-javatra le hoe volana me fa raha kapobatana avy hatrany de le hoe fakana fikeonan-dohan'ny fokotany ny volana me efa nyteniny zao teo le namatsika mahafinaritra talohan'ny farany teo amperinasa ny any ambany vohatra am'izany eny ary mandrapitafa mandrapiresaka de mirary soa mirary farany herinandro finaritra ho antsika rehetra